projets de construction ou de rénovation, Socavitre manolotranao ny vavao. Socavitre, très sincèrement à votre service. Savy d'une option Tino à Blue Line TV. Blue Line TV, safidy tsara indrindra manolotranao ny vavao. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les couche molle fixe manolotranao ny fampalalam-bavao. La 4G Batelma vous présente ny vavao. Raha tianao hanaraka fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tonga fa mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Magasin Vista manolotra anao ny fampalalam-bavao. Tsy nafen'ny fitondrana hery Rajaonary mampianana intsony ny faniriany hanovany lalam-panorenana tamin'ity herinandro ity. Laingana fafy tamin'ny vahoaka malagasy no nilazana fa ny fandinihana ny votoatin'ireo volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana no ny antson'ny gouvernemanta ireo parlementaire. Manomboka miparitaka amin'ny réseaux sociaux ireo vakirokan'ireo volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana na dia mbola tsy nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy aza hatramin'izao ilay comité interministériel sy ny gouvernemanta. Hidina an-dalambe ny miaramila misotro ronono miaraka amin'ny miaramila amperinasa sy zandary izay manohana ny fitakian'izy ireo ny faharoapolon'ny volana janoary 2024. No tanterahana androany tetsy sy Antsahamanitra ny fifanitsanana tamin'ilay fifaninana mitory-teny Matthieu 111 izay karakarain'ny sampana fivondronana laika eto anivon'ny FJKM. Tafiditra tao anatin'ny vinan'ny fiangonana FJKM ihany koa ny antony nanaovana ity hetsika ity hoy ireo mpikarakara. Any Afrika Atsimo, miomana amin'ny fifidianana izay ho mpitarika azy ireo ny antokon'ny fitondrana any an-toerana. Mahana heritsika sy tsara toerana ho lasa filoham-pirenena amin'ny taona 2024 izay voaka-pandresy amin'ny fifidianana io. I Jacob Zuma izay mamarana ny monde faharoa nitondrany any Afrika Atsimo. Miarapa tompoko tonga soa atao anatin'ny fampalalam-bavao asainam-panajana ianao tompoko lasy tompoko vavy anaraka izany hatramin'ny farany. Isan-tarantsika izany avy hatrany ny pejin'ny politika tsy nafen'ny fitondrana ankehitriny intsony ny faniriany hanovana lalam-panorenana tamin'ity herinandro ity. Nolazaina fa fandinihana ny votoatin'ireo volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana no ny antsony gouvernemanta ireo parlementaire fanovana lalam-panorenana nefa izay efa nambarany malagasy maro sy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena fa tsy fotoana anatanterahana izany amin'izao fotoana izao fa tsy teraka fitoniana. Ny antsiprinyizay tateriny Andry Rarson anatin'ny matoan-dahatsoratra. Mazava izao fa te hifikitra mafy amin'ny sezany ny filoha Hery Rajaonary mampianana. Efa notanterina taminao teto amin'ny fampalalam-bavaon'ny Cool TV FM taorian'ny fihaonana teo amin'ny mpanao gazety sy ny filoham-pirenena teny Avoloha ny 12 septambra 2024 fa hirotsaka ho candidat filoham-pirenena amin'ny fifidianana tokony atao amin'ny taona 2024 i Hery Rajaonary mampianana. Tsy mety aminy anefa fa ny andiany fa 970 sy ny andiany fa 770 amin'ny lalam-panorenana satria tsy misy atokisana intsony ny olombelona na dia ireo akaiky aza. Tsy ho voatanisa eto ny fanitsahana sy fandikana saika isanandro ny lalam-panorenana nataon'ny mpitondra raha tsy tanisany nanitsahana ny andininy fa 450 tamin'ny nanendrena Premier Ministre. Hatramin'izao, inona tsy hatsangana ny Haute Cour de Justice, ny HCD2ED manjaka ny fanarahan-tapahefana sy ireo endrika kolikoly. Tsy apetraka amin'ny toerana misy azy ny fahefana mpanao lalàna sy mpanara-maso ny fahefana mpanantanteraka fa tambazana vola. Vokatr'izany, ireo solomavambahoaka ambara ho mpanohana ny fitondrana no nanome toky fa hitady ny fomba rehetra andresena lahatra ny vahoaka malagasy amin'ny tokony hanovana ny lalam-panorenana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena. Rehefa avy ny fanaraka amin'izay ambara ho famerenana ny asin'ireo solomavambahoaka. Naiza nefa eto ambonin'ny tany, tsy misy lalam-panorenana tonga lafatra izany.
Ny fanajana sy fampiarana ny lalam-panorenana ao aminy no ilazana fa tantanalana ilay firenena. Tsy amin'ny fiafaran'ny fepito-piasana toy izao eto amintsika izao ihany koa no hanovana lalam-panorenana fa miteraka tsy fitoniana izany. Maro ny lesona azo raisina amin'izany taty Afrika. Tsy vonina hanao ezaka ampitaovana ny seni sy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana, anafainganana ny famoahana ny vokatra amin'izao vanim-potoana iroborobon'ny teknôlôjia vaovao izao ny mpitondra. Fa ny fanovana ny lalam-panorenana no hanaovana amboletra. Dia mbola voaporofo indray ny fiheverana ho pady sy fanambanina ny vahoaka malagasy ataon'ity fitondrana Hery Rajaonarimampianina ity. Famparitaka amin'ny tambazotra sosialy ny vakiraokan'ireo volavolan-dalàna izay feny fifidianana na tsy mbola nanolotra izany. Amin'ny fomba ofisialy aza, ilay komite interministeriel sy ny ao anivon'ny governemanta mila sonihana mpifidy vaventy miisa 500 ireo kandida tsy miankina vao afaka mirotsaka ho kandida raha ny andininy fafito amin'ity vakiraokan'ny volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena ity. Andra Arson Andrany. Ny zomaly teo no nanomboka ny paritaka eny amin'ny réseaux sociaux ny vakiraokan'ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka raha mbola tsy nanao izany tamin'ny fomba ofisialy ny komité interministériel sy ny gouvernemanta. Isan'ireo manaitra amin'ity volavolan-dalàna vakiraoka ity izay ifeny fifidianana filoham-pirenena ny andian'ny fahafito. Izay milaza fa raha tsy atolotra antoko politika mijoro ara-dalàna na fitambarana antoko politika ara-dalàna ny kandida iray dia tsy maintsy mahangona sy ny miisa 50% avy amin'ireo mpifidy vaventy toy ny loholona izany, solombavam-bahoaka, ben'ny tanàna, mpanolotsain'ny tanàna sy ny faritra ary ny faritany. Eo ihany koa ireo filohan'ny faritra sy filohan'ny faritany 3 farafahakeliny. Andian'izay hita avy hatrany ho fanliana ireo kandida tsy miankina izany ary mamevana ihany koa ireo mpifidy vaventy hitakotakalony amin'ireo kandida tsy miankina manam-paniriana ny hirotsaka ho kandida filoham-pirenena. Raha tsaroantsika tsara, ny filoham-pirenena ankehitriny anefa dia isan'ireo kandida tsy nanana antoko tsy nisy mpifidy vaventy nanohana azy nefa dia izao tonga filoham-pirenena izao. Ity vakiraoka ny volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena ity ihany koa ao amin'ny andian'ny faharoa andalana fahafito dia maneho ny tsy fanajana ny hiérarchie de norme eo amin'ny fampiarana analàna ary mety amboly korotana vaovao aorian'ny fifidianana aza. Ity andian'ny faharoa andalana fahafito ity dia manambara fa raha tsy tafiditra amin'ny fihodinana faharoa ny filoham-pirenena am-perinasa izay nirotsaka ho kandida, ny ampitsony mba vokatra dia efa mandraindray ny teo raha ny maha-filoham-pirenena azy ilay kandida filoham-pirenena tsy tafiditra fihodinana faharoa. Azo hitarafana ny tsy fahatokisa-tena mpitondra ankehitriny manoloana ny tsy fitiavan'ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy azy eo andian'ny faharoa andalana fahafito amin'ity volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena ity. Raha io no tanteraka dia afaka manafoana avy hatrany vokatry ny fifidianana fihodinana voalohany tsy natafiditra azy amin'ny fihodinana faharoa ilay kandida filoham-pirenena niverina ho filoham-pirenena ka hiteraka tsy fitoniana eto amin'ny firenena izany. Misy toko 7 ary andininy misy 7 ity volavolan-dalàna ifeny fifidianana filoham-pirenena ity. Mbola hitondrana fanazavana aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Koly TV FM no momba ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana avy amin'ny komité interministériel sy ny gouvernemanta ity. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny fintin'ny toe-karena sy ny fandrosoana tamin'ity taona 2024 ity no nentina aminao ao anatin'ny fandarana Kitsipo Maly izay niarahana tamin'ny mpandalina toe-karena Serge Zafimahova sy Faliera Makavelo. Ny tsy fahafehezana ny fitondram-panjakana, ny fidangan'ny vidim-piainana, ny fitotongan'ny sandan'ny ariary oharina amin'ny vola vahiny, ny endrika fitrosana atao eto amin'ny firenena kanefa tsy mitondra fampandrosoana sy ny tsy fahaiza-mitantana amin'ny ankapobeny ireo no mameny trangana toe-karena teto amin'ny firenena nandritra ity taona 2024 ity ary antsika ny sombony avy amin'izay fa nymokevitra ireo vahiny izay. Ny fiakaran'ny vidim-piainana raha jerevantsika ny essence teo ny essence teo 3800 zany zao ny essence tadidiko tsara tamin'ny 2002 amban'ny 1000 ariary ny essence. Zany eo anatin'ny 5 taona zany tsika niakatra 280% ny essence zany hoe 20% isa-taona
dikan'izay zany misy inflation, le inflation mivoaka amin'ny loi de finance reny hoe niakatra 4 à 5% taux d'inflation, mais tsy tena mampiseho tsara ny tena taux d'inflation réel reny. Ny tenenareo teo koa hoe nampiakatra ny taux directeur ny banque centrale dia niantona mekana le taux directeur dia hoe mba tsy hampisy an'le inflation nefa le inflation zany zao zany hoe le fiakaran'ny vidin'entana misy. Za dia gaga mihitsy hoe efa hatramin'izay mihitsy ny teto Madagasikara ny FMI miteny foana hoe ampiakariny taux directeur mba tsy hampisy ny inflation nefa tsy nety foana izay mesure izay. Dia mba tokony eritreritra amin'izay zany ny gasy hoe mety possible hampadiso koa ny FMI. Raha za manokana aloha dia hitako hoe tsy mifampiakarana ny taux directeur ny banque centrale ny vahaolana satria ny eto amintsika ny taux d'intérêt efa ambony be. Tsika nefany mba hoe ahafahantsika manatsara ny farim-piainan'ny vahoaka, ahafahana mamorona orinasa dia tokony hoe afaka hamindram-bola amin'ny vidy mora ny olona mba ahafahana mampiroboroba l'économie. Dikan'izay zany contraire an'izay ny tokony atao, tokony ampidinina ny taux directeur. Ny olona zany le tsisy mangarahara mihitsy le trosi ivela Madagasikara io zany le tiako atongavana. Ny salanisa zany somary bebeany fa tsy mangarahara. Namoaka lalàntsika tamin'ny 2014 milaza hoe momba ny resaka fitantanana ny trosa sy ny resaka le hoe garantie souveraine de l'État, zany hoe le vola zany misy antoko amin'ny fanjakana. Nefa atao tsy voaja zany le mangarahara amin'izy io. Ny ohatrany tao resabe zany le resaka hoe mangarahara amin'ny resaka trosa ivela Madagasikara. Na mpamatsy vola na mpitondra fanjakana zany samy tsy mangarahara. Akoatran'ny JICA angamba tamin'ny financement antsika tary amin'ny portny Tomasina. Indrery zao mangarahara fata. Le terrare io izay alaina any Pasindava amin'izao fotoana manimba ny tontolo iainana. Ny olana lehibe zany dia zao. Ahoana moa tsika ny avoaka zany le izy en produit brut aty amintsika dia exportena quasiment en produit brut na semi-fini any ivelany. Dia rehefa hoe tsika mitrosa hivijanana produit fini an'le akora tsy logika anie zany. Fa maninona moa tsy atsanganety ny industrie anao an'le solaire sy l'éolienne. Rehefa miresaka anie zany ro ataontsika hoe ro tandrefandreo hoe énergie propre miala tsiny ako resaka be zany. L'énergie renouvelable propre à l'utilisation fa tsy propre au moment de l'exploitation des minerais. Zany hoe aty amintsika zany tsy zany énergie propre zany satria rehefa alaina io aty ambanin'ny tany aty Madagasikara tsy énergie propre io fa resaka maloto io ary manimba tontolo iainana ny resaka hoe raha resitsika ny terre rare. Fanontaniana mipetraka anie misy terre rare any États-Unis, misy terre rare any Canada, misy terre rare any Australie. Maninona tsy nenjareo ny alainy fa ny tsika ny alainy satria tsika adala topo. Tsika tsy mahafantatra ny koan'le arena misy aty amintsika fa faly varotra fotsiny. Ny tiako resahana zany dia tsotra hoe raha mitrositsika tokony any amin'ny secteur productif aloha priorisena fanodinana le secteur productif fa tsy afaka hitrositsika dia priorisena secteur non productif. Ombeko ohatra ianao raha ohatra venao ka hoe olona manana 1 million atao hoe mikarama 1 million d'ariary ianao isam-bolana na atao hoe mikarama 1 million d'ariary ianao isan'andro dia andeha hitsotra venao hividianana bombo tsy tsotra mihitsy ianao fa ny volanao no ampiasainao. Fatontosa tamin'ity herinandro ity ny fiofanana Hommes et Femmes de Radio niarahana tamin'ny Africa Media sy ny GPIM na ny groupement des éditeurs de presse d'information et multimédia de Madagascar. Mpanao gazety misy 120 no nanaraka ity fiofanana izay naharitra herinandro ity. Mpanao gazety vahiny roa no nizara ny traikefa sy ny fahalalana tamin'izany. Ny fampizara torohay nandritra ireo tranga andavanandro na ny faits divers, ny fitsarana, ny etika sy ny déontologie amin'ny asa fanaovana gazety sy isan'ireo mpiofana tamin'izany olona saina mpanao gazety ny Cool TV FM. Lafima vao hafa kosa indray hidina an-dalambe ny miaramila misotro ronono miaraka amin'ny miaramila amperinasa sy ireo zandary izay manohana ny fitakin'izy ireo ny 20 ny volana janoary 2024 ny tsy fanomezana ny fitondram-panjakana ny zon'izy ireo mikasika ny alignement indiciaire no antony anaovana ny hetsika raha ny fanazavana miantarandry anaivo.
famononafo izay raha fehezina ny fampanantenana nomeny fitondram-panjakana amin'ny famalina fitakiana ireo miaramila misotro ronono raha ny voalazan'izy ireo. Manoloan'izany iombon-kery amin'ny miaramila amperinasa sy ny zandary izay manohana io fitakiana io ary ny sendikany hampiasa ny miaramila misotro ronono idina andalambe ny 20 ny volana janoary avy izao. Tsy ekena raha ny fanazavana ny tsy famelana azy ireo isitraka ny zony. Vola efatra tsy ary ny karamanay ray volana amin'izao sahirana izahay maika ave fa iena sady mbola angalana no angalarina ny anay tsy ety amin'izy zavatra zay ary tsy anaiky an'io zay fa mivavany nanaiky fa ho alinena dia tsy maintsy takinay ary ny zavadoza dia tena zavadoza zay tsy ekenay dia ny indisy tsy mitovy ny indisy kanefa samina vita 20 ans de service dia mitovy ny karamaraisiny solde de base. Nisy hatrany fionan'ny rontontany araka tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana Sainginandamoka izany. Nisy zany fitoriana nataony teny ao anivon'ny secrétaire ina moa conseil d'état tamin'ny 2010 rehefa mivaly io zavatra io. Efa azony ampelantanany io 180 sur conseil d'état le analyse ary nararotana izy zavatra ina nantonana ministre ny finance dia nilaza izy fa tsy misy volana tanterahana an'io amin'izao fa amin'ny 4e république ary zay 4e république zao efa ifarana nilaza koa izy fa fotoana fohy ka tsy haiko le fotoana fohy ipetrahany ve mbola natanterahany an'izay le fotoana fohy ipetrahany ve mbola natanterahany an'izay sa inona ny eritreretiny ho tenenina hoe ao anatin'ny fotoana fohy. Misa maherin'ny 4 ny miaramila tsy mbola nahazo ny vola fisotron-dronono ao amin'ny fikambanan'ny miaramila misotro ronono na ny AM. Raha tsy ahivina mbola namary no nanaovan'izy ireo fitakiana ary efa nisy ny hetsika nataony ireto farany. Fa tapaka tanteraka ny lalam-pirenena fa 580 PK 270 miaza ny commune Soaviny district Namorony Mani efa orovolana izao tsy misy mijery na mikarakara ity lalana ity vaky ihany koa ny barrage Andranoherina manondraka tambary 503 hektara fanadihadiana vetrany. Mitaraina amin'ny fahatapahan'ny lalam-pirenena fa 580 PK 270 ny mponina manodidina na ny mpampiasa izany lalana izany. Manomboka amin'ny 30 novambra no simba ity lalana ity ary mbola tsy misy manamboatra hatramin'izao. Efa elaela ihany ny nahasombany nefa hatreto dia mbola tsy dia misy ny fanamboarana hitana vita eto. Maro ny mpitsetsena makaty no isaky ny asabotsy ny tsena, misy avy any Sirade, misy avy any Mbomaso, misy avy any Manandrina, avy aty Ambotra indrindra izay mampiasa an'ity lalana ity indrindra fa ny camion sy ny collecteur zay mangala ny vokatra atao anatin'ity lemaka atao ambodromisitra aty mijaly ny vahoaka sy ny mponina amin'ny fitondrana ny transportement ny entana zay oferina. Ny 6 décembre lasa teo ihany koa vaky ny tohadrana Andranoherina ao amin'ny commune Soaviny faritra Moromani izay nanondraka tanimbary 503 hektara manodidina ny Soaviny sy Ambondromisaotra. Tsy afaka mamboly vary aloha araka izany ireo mpamboly noho ny fahasimban'ity tohadrano ity. No ilay fanamboarana lehibe zany dia tsy afaka nanao vary aloha ny rive gauche dia nanomboka nandeha indray izy tamin'ny 23 novambra dia nanomboka namboly ny olona namafy-ketsa nanetsa nefa nanaketsa nefa tamin'ny aliny 9 aliny sabotsy foalahady teo dia raha ny orana indray le barrage dia raha tsika mahita io fa tsisy horaisina na ray aza na ny a droite na ny gauche potika tanteraka ka tena fahavoazana goavana ao anay aty amin'ny faritra ny fahasimban'ity barrage ity. Simba vakin-drano ny barrage zay manondraka tanimbary amina hektara amina rivony maro malahelo vahoaka satria tsy nanao vary aloha no zay fanarenana zay nefa ankehitriny simba indray eto amin'ny rano manity zahay misy vaky eto dia lakana mampitany mampitohy commune Teliany simba ny vaky noetin-drano dia sahirana be ny vahoaka hatramin'izao tsisy fanarena mbola tsisy mpitondra avy amin'ny fitondram-panjakana mba nijery na ny safo ny fahavoazanay vahoaka ato amin'ity commune Tely ity. Isan'ny mamelona ny faritra Moromani sy manodidina
ity lemaka ambolo misaotra ity miantso ny fitondram-panjakana araka izany izy ireo mba hijery izao fahavoazana miatra amin'ny mponina izao. Eo amin'ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana eto an-drenivohitra kosa indray dia mihitatra amin'ny toerana maro ankehitriny ny halatra finday raha toa ka anaty fiara fitaterana no hitrangan'izany matetika mailo hatrany ireo mpanamboatra finday na ireo mpanao décodage izay matetika voalaza fa ho piray tsokombakomba amin'ireo mpangalatra. Narindra Randriamanana. Misy matetika eto an-drenivohitra ary mampitaraina ny mponina hatrizay ny fisian'ny sitomahery ao anaty fiara na iny an-dalana tsy ahitana toy ny fitarainana amin'ny trangana halatra finday tsotra na avolenta hatreto tsy mifidy asiana ireo mpanao asa ratsy lasibatra avokoa ny sokajin'olona rehetra. Telefônina nangalarina iny zao dia inona ny zavatra misao tsy afaka miantso anay marary. Nios zay tokony antso marary manao manontany marary zay tokony antso anay lasa sahirana koa mampalahelo izay hoe asa dia teo toeram-pitsaboana reo olona manao ratsy zay ny dokotera hitsabo ny fianakavianareo hitsabo ny zanakareo hitsabo ny dadanareo hitsabo ny mamanareo manao asa soa ny asanay mpitsabo fa tsy manao ratsy olona kanao izany. Fandraisana fepetra eo amin'ny asan'ireo mpanamboatra finday irony manao décodage no vahaolana ho azy ireo hialana amin'ny fanendrikendrehana azy ireo amin'ny trangana halatra finday raha ny fanazavana. Manana telefônina misy code dia manao cahier de charge izy miaraka amin'ny mombanazy hoe manamarina fa tsy halatra io telefônina io mba ilana amin'ny zavatra misy code zay zany. Marina manko zany anay izay telefônina tonga eo aloha zany dia presque moa zany efa client foana no miverimberina eo. Arak'izay moa zany zay miezaka koa anaty gasa matianina tonga dia amin'ilay foana raisina foana ny coordonné an'ilay olona mba sanatsy hoe zavatra tsy mety mba fahazo foana. Mirongatra eto an-drenivohitra ny halatra finday ao anatin'ny fiara tsotra, fiara karetsaka na fiara fitateram-bahoaka tsy lany tetikady ireo olon-dratsy ao anatin'izany ary miavo lendatrany efa tonga eny anivon'ny toeram-pitsaboana azy ny tsy fananana asa na ny tsy fandehanana any an-tsekoly no mampahazo vahana ny fanendahana raha tsy hivina ankoatra ny tsy fisian'ny finiavana isasatra. Famelony anarantsika ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao amin'ny ity anio ity anaraka dokam-barotra vetivety isika rehefa avy eo miverina mahakasika ny iresaka mahakasika ny mety toetry ny andro mikasika ilay andro ratsy sy ny andian-drahony ny sakafo azo antoka ao anatin'ny fandarana alalino ary ny tontolon'ny rally arahoary ny dokam-barotra. Passez un Noël magique avec Telma. Avec Telma Titan pour seulement 299 milliards. Tachi Plus et son Vibe pour 119 milliards. Telma Legend pour seulement 34 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. La vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretany ankohonanao. Misy calcium sy vitamine ilaina miasa ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny ankizy sy ny lehibe. La vache qui rit. Tontolo andro feno hasambarana. Uai, cadeau, satroka. Papa, maman, andinga. Ai, aqui. Uau. Agora, Ça fait tsara indrindra.
Mesdames, messieurs, chers parents, voici Théo, le bébé qui consomme le plus de liquide au monde. Le monde entier parle de lui. La vraie question est de savoir quelle couche peut absorber autant de liquide. Quelle couche Théo utilise-t-il? Mon fils Théo utilise bien sûr la couche de bébé la plus absorbante, la couche Molfix. La couche Molfix est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les bébés sont sous protection de jour comme de nuit, chaque jour de la semaine. Molfix. Maman. Tavaverina eto amin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao tsy nivadika ho rivo-doza ilay andian-drahona izay nahitana tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity raha ny fanazavana azy teny anivo ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro efa nisitaka nanalavitra ny Madagasikara izany fisitahany anticyclone kosa no mamaritra ny toetry ny andro amin'izao izay mitondra herika matevina ao anatin'izao farany herinandro izao. Miselarana zany. Tsy nahafen'ny fepetra maharivo-doza azy ireo andian-drahona miisa roa namaritra ny toetry ny andro teto Madagasikara ny fanombohan'ny herinandro teo. Androany tsy misy ahina intsony ny mikasika azy ireo raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Avalive ohatrany tsy atahoana lasany amin'ny lakan-drano Mozambika any izany ilay Congo efa mikisaka miakan-drevana trano mananato efa mialasa manalavitry ny Madagasikara mihitsy izy donc tsy misy atahorana hoe todahorana be amin'ina fa ilany andrefa ny nosy fotsiny zany mbola mahazo ny oram-baratra hoany rapidro atsinany ihany dia tsika zay mitono zay fa ny atsika temina atsinana zany so manao ridimina kely dia andraona matevina front le izy zany efa ataoko efa tamin'ny maly iny zany mitao efa lasa ndray iny zao dia anticyclone ndray zao mandindy an'iny eo zay mahatonga an'ilay andro somary madromotra zao amin'ilay andro. Araka izany efa nivoakan'ny Madagasikara ny andian-drahona. Etsy ankilany miamahazo vahana ny tsiko atsimotsinanana amin'ny ilany atsinanana iny fa ny tapany andrefana dia mitohy hatrany ny volon'andro fahavaratra. Fisian'ny anticyclone kosa ny mamaritra ny toetry ny andro amin'izao izay hitondra herika matevina atao anatin'ny faran'ny herinandro ary vinavinaina hitohy amin'ny herinandro. Raha tsy ahivina, 2 hatramin'ny 4 ny vinavina amin'ny rivo-doza-ndalo eto Madagasikara amin'ity fitaovam-pahavaratra ity. Raha toa ka misy rivo-doza tsy hoatsy dia azo anarana hoe ava anarana izay natolotry Madagasikara. Ny sakafo azo antoka ara-pahasalamana ary ny fitandremana tokony ho raisina amin'ny sakafo indrindra amin'izao andro fety izao. Io indray no loha hevitra entina aminao anatin'ny fandaharana alalindro ampitso amin'ny fitora ariva iarahana amin'ny narendra randrianomanana misy isan-taona ny olana eo amin'ny fanapoizinana ara-tsakafo sy ireo entana lany daty miparitaka eny an-tsena amin'izao vaninandro fety izao mila fandraisana andraikitra ny tsirairay ny fisorohana sy mety isiny izay fanapoizinana ara-tsakafo izay. Arahoary ny sombony avy amin'izay alalino izay. Tokisany eo amin'ny mpivarotra sy mpanjifa no manjaka eto. Ny hena izay anisan'ireo entana ahian'ireo mpanjifa hitondra aretina azy ireo amin'ny andavanandro. Takina ny fifehezana sy fahalalana mifandray amin'ny sakafo ho an'ireo mpiantsehatra eo amin'ny famokarana sakafo izay. Jireny qualité-na hena izy dia efa misy carne raisiny zany. Amin'iny ataony fitomboka isan'andro isan'andro. Hena izao tsisy hena atahorana hoe marary satria mainka avy any abattoir mihitsy dia efa misy visite atao an'izy koa. Mandrapa tonga eto dia tonga tely izy dia mbola misy visite atao anazy ihany koa. Isaky ny isan'andro misy dokotera mandalo, dokotera veterinairan'ny hena mihitsy manao visite ny hena amidiny. Argot sisiny samy hafa reny hitantsika dolo nga mbola fikirikana paty, lasopy, sambosy, nemme, tsakitsaky, maskity sisa tsy fantatra tsony. Ireo teneny aminareo io hena io tsisy laboratoire afaka milaza fa hena kisoa io na hen'omby io na hen'alika io. Efa vao marina izany tsy misy laboratoire afaka milaza zany toy zakiny sosisy. Lafy mavaoafa kosa indray no tanterahana androany ny fifanitsanana tamin'ilay fifaninanana mitoroteny Matthieu 111 karakarainy sampana fivondrona laika eo anivon'ny FOIBF JKM tafitra ao anatin'ny vinan'ny fiangonana ny antony nanaovana izany hetsika izany raha nambaran'ireo mpikarakara hatrany feptaona 10 hatramin'ny 520 minitra no fotoana hananany tsirairay na nitarika na fahananana eo izany talenta izany ohatra tamin'izany ny fitoriana teny natao ankira ny tantarany sehatra amin'ny alalan'ny marionety
ihany koa arao ny sombony avy amin'izay. Misy message ty rakizy andeha mandy olona any amin'ny hôpitaly na zao fa misy tsy salama any dia miteny anareo mianada hoe karakaro tsara ny sakafontsika karakaro ny trano diovy ny trano dia minana hanina arareo daratarany fa andeha mandy olona marary zao. Andeha maizandray reny any nareo hoe tena raha matofotsy varavarana mihitsy sao any efa makaleo be mihitsy aiza vera kakisan'andro isan'andro dia ho any amin'izany fanontony zany foana tena efa tsy revenay tsony orony eny tena mariny leo zay kosa ny tenila mangina koa rangandria zao teneko anareo inona nefa mba tombontso azonareo amin'izany fioavansa asoavan'Andriamanitra ihany fa mato izao atsika tsy toy izao anie tsika ratsy Andriamanitra ary za tsy maintsy mitsoro vavolombelony tompo avita ampandroso bebe kokoa ary na inona ataonareo dia hovavo hovoninahitr'Andriamanitra zany koa amaranako ny teny dia hoe eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray mpanakanto manana ny toerany eo amin'ny sehatry ny kanto sy eo amin'ny tontolon'ny hosodoko i Andriana Evravelona efa ho 10 taona ny lonana atao amin'ny tontolon'ny hosodoko ny tena ny talanjona sy liana tokoa ireo vahiny nandritra ny fampiratiana nataony atao la Frantsa. Mikaela Ramallah. Nasaina manokana nandritra ny andian'ny 20 ny couleur i volume ao amin'ny tontolon'ny hosodoko tao la Frantsa i Jean Andriana Evravelona naneho ny talentany. Aifana io no lohahevitra noentiny amin'ny hosodoko izay arantiny amin'ity fampiratiana ity. En fait, on a l'impression que l'artiste nous attire à la... Ohatrany hoe misintona hiditra ao amin'ny tontolon'ilay mpanao hosodoko miaraka amin'ireo sary rehetra ao amin'ilay hosodoko makany amin'ny tontolo hafa mihitsy. Ohatran'ireny tsy atao anatin'ity trano fampiratiana ity intsony fa tena tsy haiko loatra ny tontolony fa tena mampitony ilay izy. Ça a l'air poétique, enfin voilà. Ensuite, on s'aperçoit finalement que c'est très repos. Tena mampitony tokoa ilay izy, tena marina. Fampitoniana ara-pahitana mihitsy ilay ataonao io. C'est de la relaxation visuelle que vous faites là. Oui, c'est ça. Les façades, c'est une maganoine, c'est une machine. Ah bon? C'est trop fort pour moi. Elle était vraiment. Aujourd'hui, Maritra amin'ny 20 ny volana Desambra izao ny fampiratiana ataon'ny Andriana Evravelona any la Frantsa ity. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray no tontosaina androany ny andro faharoa ny rally Shell Helix 7.4 izay karakarain'ny club Azatana. Hakim Kolora. Niatrika ny andro faharoa ireo mpifaninana ho an'ny rally Shell Helix 7.4 dingana farany ho an'ny rally amin'ity taona ity izay karakarain'ny club Azatana ary toanan'ny Shell Helix. Andro faharoa izay nisy épreuve spéciale 10 izay saika ny dimy bona Iva ary Indrianja nanao scratch roa Iva androany tao amin'ilay spéciale faharoa sy fahatelo ary nanana avance lavidavitra ihany tamin'ny Indrianja izay nanaraka saingy nisedra fivadiana tao amin'ilay ES4 ireto équipage N16 ireto ary devotery ny alandara bona no nanao ny temps scratch tao amin'ity spéciale faefatra ity izay nitarika ny Vonjimaiky ary nanana avance 7 seconda sy 7 tamin'ny Indrianja izay nanao ny deuxième temps ny spéciale roa ambiny dia nisedra olana turbo ibona very fotoana betsaka ary dia niakatra Indrianja nitarika ny lohany après section 5 niakatra ihany koa nanao ny deuxième temps IRB izay taraiky 10 minitra sy 7 seconda sy 7 taorian'ny Indrianja ary tahina sy tahiry no nanao ny troisième chrono tara 7 seconda sy 10 tamin'ireo équipage Evo 10 hitahina sy tahiry izay nisedra fivadiana fa mbola afaka nanao ihany tao amin'ilay spéciale fahenina ho an'ny bona dia very 7 minitra sy 10 seconda sy 7 tamin'ny Indrianja izay nitarika ary nanao 4e chrono maro ireo namerina kariny androany taon'ny olona mekanika tao ihany koa ny fivadiana ary isan'ny nanaraka ny diandry Iva tao amin'ity spéciale fahenina ity irady CNS izay nivadika ary tsy afaka nanohy intsony. Équipage 12 arak'izany sisa no hiatrika ny dingana manaraka rapitso izay isy épreuve spéciale anaky telo. Maresaka resam-pirenena kosa indray any Afrika Atsimo miomana amin'ny fifidianana izay ho mpitarika azy ireo ny antoko ny fitondrana any toerana manana herijika ary tsara toerana ho lasa filoham-pirenena amin'ny taona 2012 izay hivoaka mpandresy amin'izany fifidianana izany i Jacob Zuma izay mamarana ny mandat faharoa nitondrany any Afrika Atsimo. France 24.
Androany iroso amin'ny fifidianana izay ho foloa hitondra azy mandritra ny roa taona Andimali Jacob Zuma ny antoko ny fitondrana ao Afrika Atsimo ny Congrès National Africain. Voasakajy ho candidat favori miady ny larana amin'izany ny filoha lefitra Amperinasa Cyril Ramaphosa sy ny vadiny Jacob Zuma teo aloha Dlamini Zuma. Tsara toerana ary mety ho lasa filoham-pirenena amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024 izay ho voafidy hitarika ny antoko ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Ny ANC izay mifendra raha politika ao Afrika Atsimo nanomboka tamin'ny alaniny Nelson Mandela ho filoham-pirenena tamin'ny taona 1977. Memiena nefa ihoerin'izy ireo io amin'izao fotoana izao manoloana ny kolikoly avo lenta izay mahavoasaringotra ny filoha Jacob Zuma sy ny tahany tsy fanananasa ambony any an-toerana izay mahatratra 17 faingo 7 isanjato. Famialoany sarahana amin'izao alina izao tompoko klasy tompoko vavy dia andeha ho fitsinina aminao ireo ampaham-baovao nisongadina tamin'ity androany ity manomboka miparitaka amin'ny tambazotra sosialy amin'izao fotoana izao ny vakirokan'ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana dia tsombolona natolotra tamin'ny fomba ofisialy azy ny mikasika izay toldarana izay. Fahidina an-dalambe kosa ireo miaramila misotro ronono miaraka amin'ny miaramila Asizandary Amperinasa manohana ny fitakin'izy ireo ny 20 ny volana janoary 2024. Farany no tanterahana androany teny Antsahamanitra ny fifanitsanana tamin'ilay fifaninanana amin'ny toriteny Matthieu 111 karakarain'ny sampana fivondronana laika eo anivon'ny FJKM tafiditra tao anatin'ny vinan'ny fiangonana FJKM ihany koa ny antony nanatanterahana izao hetsika izao. Izay ny tompoko klasy tompoko vavy no entina indray manakatona tanteraka ny pejany fampahalalam-baovao tamin'ny tsy anio ity ankasitrana feno ianao izay tsy nitsaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Fivoaran'ny teknolojia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampita ny Saint-Georges tsara lalàna. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny magasin Vista. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Savent d'une option Tino à Blue Line TV à but. Ni vaovao dia niarahanao tamin'ny Blue Line TV safidy tsara indrindra. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soka Vitre. Soka Vitre, très sincèrement à votre service.